Yang sotra nan dia mantra le bedi dan sik, mantra ti an fofom, ma fmar fne ti. Itu la sufa la bina na wan sik, ni an akar le ngai kristi, ar ma gata kasi sik, ba an ati an sik a yetu, iz am ti an ju iti. Ma na lak sai, ti an yana ti, am le rai man jeni, suk, ite na di MTM. Fena fani na tu izai shi MTM man sik a be. Mifana tav, mivantana aminao, amin'ity andro asabotsy, enina ambin'ny folo, febroary, telo ambin'ny folo sy roa arivo sy telo arivo ity. Misaotra sy miarahaba anao tonga soa eto Antsirabe ary entanipa ary tamin'ny tena tokoa no nanekenao fangatahnay koa vonona izahay andria matofolo amin'ny fampiroborobona ny fitiavanantsika. Ijery fotony ireo izay tsy mbola tafiditra ao anatin'ny misy fifidianana sy ireo tsy manakaratra nefa manajo isafidy. Antsitrapolo tokoa andria matofolo no irotsahanay atao amin'ny fikambanana JMDM nefa ireto misy fangatahana avy aminay tanora izay soloko tena eto. Aoka ny mba tsy ho tohatra fiakarana izahay omeo asa sahaza ho anay izahay tanora mpikambana ary aoka ho laharam-pahamenana mba tsy ho ireo manana diplôma ihany ny fantenana omena asa ka zany voahelikilika ireo izay tsy nandala fianarana nefa mba te hivoatra eo amin'ny fiainana. Hitako izany reo fiovana izay nisy tany ambanivohitra tany Antsiotana tamin'ny fikolokoloana sport tamin'ny sport tany Antsiotana ary hitako hoe mila fiovana izany mila mpitondra vaovao ity firenentsika ity ary izaho mahita hoe andriamatompo ianao Rajaonarivelo mahavita tsara anazy ary manome tompo zany tanoran'ny MDM zany mientana ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Saotra rata tanora maitso voakara inona ny afatra ho an'ireo vahintsika reo nalidina sy ho an'ireto vahoaka izay vory atao amin'ny espace rojo. Ia dia misaotra anao monsieur Ordona no ny fitenenana voalohany indrindra aloha dia mialabantsika rehetra tonga manontrana anay amin'izao dinikasa manokana iarahantsika rehetra izao satria dinikasa mahakasika indrindra ny raharaha politika eto Madagasikara na mahakasika indrindra izany atao hoe demokrasia tianateka ho annalidina tsika demokrasia be dia be tena atao misy ny afatra nataony rahamatoa nalidina teo hoe misy ny fingapinga na misy ny antsonjay atao amin'ny mpitarika inona moa no madame nalidina le teny filamatry ny MDM hoe tsy manana fahavalo afa-tsy mifanitrana zay teny filamatry ny MDM tsy manana fahavalo afa-tsy ny fahantrana irery rombo sôla izy ny tonton sôla tadiditra tsara tareny a io solasola io izy io mahabogosy azy foeo